Yurelo tembo vau. Nanakatuna ni fiteteza patra na tani kandida numero 12, melu ni fisukafa ni fampeleza kefta na tani anzuzurbe. Fiteteza patra za zina dikia lalana, mandara ni fampeleza kefta melu nifton. Atu uretuera kafa na lea ni kandida razo narmapyana, atam niftona na metan fialana. Adena azo anzara tam ni fizarana ni vina fisandata na yankyu i anzuzurbe. Tetikasa ni filupirenena arna tumbuki era zona armapyana ni fanambuara na iti optali etombu manga keli iti. Apuna miota nira yetsinu isitaka mvanta na izani. Tawom nileza invalida au pari nunu membu na itafara ni tipana kantu malaza frantzai Charles Aznavour iti. Isa niro tunga na nutu na izani ni filupirenena frantzai Emmanuel Macron. Dianga falina tandrertum klasum favnira kom noto natin zao fampala lama vawariva. Ito mni faita lavci ni IBC zao manulta ni araba fin fanazan. Aji manasana optiava na yankuwa naraka chanfarani ni vavawansitia. Nanakatuna ni fiteteza pasha na tom ni konida numero 12, melun fisuka fani fapeleza kefcha ni tani ansurbe. Fiteteza pasha za itinandikia lalana manjara ni fapeleza kefcha melun ifton. Turo tuera kafana lea ni konida razonar mapian, acham niftona na mechaan filan, tenazo nzara tam ni fizarana nvina nfisanjatana yanku, yansurbe. Isandre fantujana fapansuna eni futin, tatonata ni efatona maeri izau. Fala de Dina. Tsy miala ao anatin'ny fanajana ny tsy mbola fahafahana manao fampielezan-kevitra ny kandida numero 12. Manantony fotony vahoaka, mampafantatra ny vinanasany no ny masona tao anatin'izay iray volan'izay. Ianjozorobe no namarana izany androany tamin'ny alalan'ny fisaorana ny vahoaka malagasy rehetra. Nanaiky hijoro niaraka tamin'andritra ny efataona sy valo volana ka nafana nanomboka sy nametraka ireo azagoavana ilaina amin'ny fanarenana amin'ny Madagasikara. Raha dimampolo taona ianao niditra tao anatin'ny fahantsahana nidina foana. Rary ny loatra raha mila fotoana koa ianao anarenana ny firenena. Raha milaza aminao fa vitany ray andro, vitany ray volana, vitany enim-bolana, vitany herintaona mandanga izany. Mandanga ireny olona ireny. Fa ianao mahafantatra tsara, ianao mahita tsara, azonao hamarinina fa ny asa isika. Fa zao ihany lazaiko atsika, ny asa nataontsika loka hifandrefesana. Zaho dia vonona niaraka ametraka ny asa vita dia mambony latabatra toko klasy toko vavy andao hifandrefy amin'izany tsy matahotra amin'izany rajanahary mampianina. Anomboka rahampitso ny fotoana ny fampielezan-kevitra mialohan'ny hafantarana ny tena safidin'ny malagasy amin'izay filoha vaovao hitondra azy ao anatin'ny dimy taona manaraka. Fotoan'izay tokony hahitana taratra ny tena fitiavan'ny olom-pirenena tsirairay avy ny tanindrazan'izy ireo hoy ny kandida numero 12. Isan'ny afatra mafonja nampitainy tao anatin'izany ny tsy tokony hamelana intsony an'i Madagasikara hiverina ao anaty krizy indray izay nandetika ny toekarem-pirenena efa nizahana nasandratra tao anatin'ny dimy taona latsaka izao. Tsy nanjaka loatra ny fitiavan-tena, nanjaka loatra ny kolokolo, nanjaka loatra ny herisetra sy ny fifampiatsiana sy ny fampiadiana. Androany mitodi amin'ny firenena ianao, mitodi amin'ny firenena ianao, manaova fanamby ianao amin'ny firenena ianao. Fa ampandroso azy hijery ny tena tompontsoan'ny vahoaka maro anisa eo amin'ny firenena, hijery ny tompontsoan'ny faritra misy anao eto amin'ity firenena ity, hijery ny tompontsoan'ny tanora ny vehivavy efa nanao an'izany rajaonary mampianina toko klasy tompo vavy. Ary ny asa izay ataontsika rehetra amin'ilay fotodrafitra asa fototra ny tanora hiteraka asa ho anao izany. Tany Anjozorobe ihany koa no nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny talebatry ny fampielezan-kevitra ho an'ny kandida numero 12 Ramatoa Ontina Reale. Vehivavy mavitrika sy mahery fo ary samy manao fanamby amin'ny fandresena no nofiditsika ho talehan'ny fampielezan-kevitra hoy ny kandida Rajaonary Mampianina. Fitombavaka kosa ny fantatra fa hanokafan'ny numero 12 amin'ny fomba ofisialy ny fampielezan-kevitra raha ampitso.
Fa tany amin'ny tapany atsimonosy ny candidat numéro 12 Omaly, feno dia feno ny fandaharam-potoanany, nandritra izay fitetezam-paritra izay, tany Sakarano ny santarana izany, ny alohan'ny fionana tamin'ny vahoakan'i Betioky sy Toliary. Arahantsika avy hatrany ary ny fanadihadiana. Tsindrindona ny vahoakan'i Sakarara vantany vao nahafantatra fa handalo any an-toerana ny candidat numéro 12. Mazava ny antony, te hifanatritavy indray amin'ny mpitondra nametraka fotodrafitrasa mahatra ho an'ny mponina dia ny candidat Rajaonarimampianina izy ireo. Mitaratra ny fahavononana hanoana azy sy ny fahatokisana ny fahaizamanao ny candidat numéro 12 eo amin'ny fitondrana fampandrosoana maharitra, ny lahateny natao ny solotenany vahoaka, tsy ampiambambana ny namborahana izy ireo, ny faniriana te hiaraka hisandratra toy ireo distrika hafa efa nahazo tombony bebe kokoa teo amin'ny sehatry ny fambolena. Ino moa prezida mahatonga ny renongo mangataka an'izay io? Renongo henan'izao afaka herinandro dia tonga any Ambahikivy, ampy zava-bitanao tao Ambahikivy hitanay fa tena soa laha mba ampitainao aminay toy ilay io ragadia. Aha, tsy potaka aminao ahay. Mihainona etaetany vahoaka ny candidat Rajaonarimampianina izany raha teo nambarany fa antony nametrahana azy ho ray aman-dreny malagasy rehetra. Tsy natao ampy orooro fa natao hiasa, ary anoho izany ao anatin'ny 5 taona manaraka indrindra no heveriny ho adidy lehibe anehoany ny fitiavan'ny ampandrosy malagasy rehetra tsy ankanavaka ao anatin'ny fandalovan'ireo dinga nahatongavana amin'ny fisandratany. Efa tena miakatra ny toekarentsika amin'izao fotoana izao, tiako tenenina antsika izany ka tandreo arovy izany fiakaran'ny firenetsika izany. Petsaka ny milaza aminareo fa misy tsy vita, tsy misy tsy vita ireo mandanga ireny. Mbola tsy tratrantsika mitanjona marina izany fa efa nandroso isika, ary dia amin'ny faritra ty aminareo dia anisan'ny tena tondrany ny filoham-pirenena tena fampandrosoana. Miantso ny mponin'i Sakarara io manadian'izao asi hiatrika ny fifidianana ny candidat numéro 12. Ao anatin'izany anefa ny tokony hananana toe-tsaina mahay mibanjina ny hoavy, ary ary ireo tsara efa niarahana nanangana ihany koa. Androany dia mbola tsy anao propaganda isika satria mbola tsy voatondron'ny lalàna anao izany isika, fa androany aho dia tia aprisika an'ireo mera misy kommuna roby afola eto aminareo fa efa misy motory entinay ato ho anareo mera, iasoanareo, andehananareo mitety ny kommuna sy ny fokontany ho an'ny vahoaka reto plasy debay zany nytanosika mba hitondra fampandrosoana ianareo, mba hamangivangan'ireo vahoaka reo ianareo, raha mitarainareo vahoaka reo mba omeo fanafody, omeo bombo, omeo solution ireo vahoaka reo. Zany naraikitra reo andre matomery ka dia ataovy zany tanterao zany reo ny fitaovana. Fotodrafitrasa maro no efa tafapetraka ho an'i Sakarara nandritra ny 5 taona voalohany nitondrany ny candidat Rajaonarimampianina. Santionany tamin'izany ny hôpitaly fandidiana vaovao manakaiky kokoa ireo vahoaka, ny sekoly ho an'ireo mpianatra. Zava-dehibe ho an'ny mponin'i Sakarara ireo satria isan'ny olana naharary azy ireo hatramin'izay. Mbola nanolotra fitaovana maro an'ireo mponina ihany koa ny candidat numéro 12 tamin'ny fandalovany tany an-toerana, dia kojakoja fampiasa andavanandro sy moto ho an'ireo ben'ny tanàna. Mbola ako ny dian'ny candidat numéro 12 tany Toliara Omaly, naseho ny vahoakan'ny Toliara fa ao an-damosiny filoha Rajaonarimampianina hatramin'ny farany izy ireo. Nanomboka ny maraina fotoana nikajonan'ny candidat numéro 12 tany Toliara ny fanitsakitro ny vahoaka nitsena azy. Tsy nisy nialy ireo fa niandry ny fiverenany avy any Sakarara sy Betioky izay nitondrany ny famelabelarana ny vina fisandratana niaraka tamin'ireo vahoakany. Nanarika izay ny koa Clarisse Razaermanana sy Ianja Zara Mananjelina. Ny alohany ny azony an'i Sakarara sy Betioky nijanona fotoana fohy teto amin'ny seranam-piaramanidin'i Toliara ny candidat numéro 12. Fotoana fohy mialohany nandraisany ny angidimby hitondra azy azo ireo distrika ireo ihany no nieritreretina mialoha andalovany teto amin'ny seranam-piaramanidina, kanefa
dodona mafy ny eona amin'ny kandidan'izy ireo ny voaka antoliara ka tonga marobe ny tsena azy teny amin'ny serana mpiaramanidina. Tsy naharitra ny filoha kanidina ny tafa foy tamin'ireo vahoaka. Tokony tamin'ny filoha sasany maraina teo no nongadina teo amin'ny serana mpiaramanidina Antoliara ny kandida numero 12 ary tamin'ny efatra kosa no fotoana ny fanomezana tamin'ny vahoaka Antoliara momba ny famelabelarana ny vina fisandratana. Vahoaka avy amin'ny komunina maro manodidina andrenivohitr'i Toliara no tonga nanotrona azy nanomboka tamin'ny fahatongavan'ny maraina ary ny andry hatramin'ny fiverenan'ny tolakandro mba ihoana amin'ny filoha Rajaonarimampianina. Tsy antonona teto ny efitrano fivoriana omanina ao amin'ny famelabelaran-kevitra nataony ka tome folona hatreny amin'ny tokotanany malalaky ny oniversité ny Toliara. Mamangy oniversité ny Toliara i amin'izao. Ny maray koa zahay ny tsena azy tamin'ny aéroport. Falifaly zahay lahy fa nahitako i président nahery. Manohana azy zahay 100%. Zahay koa président mba henteo zahay ampela atanjiaky toa. Mba henteo fijalianay lahy fa iha laha niavy le ny maray zahay mbo tsy ny sakafo tsy ny nonjano. Na zahay nanaky toa le ny maray te hahitaka anao. Zahay hitsena ny président hery. Fa tsy tendrika agnaty raha ao ka atao zahay. Maro be ny olo. Betsaka mare ny olo tsy tendrika ao. Dia monto atao zahay. Tonga eto zany zahay. Satria naheno ny fahatongavan'ny président hery eto amin'ny université ny Toliara dia mba mahafaly anay zany ny hijery sy haino kabary zay atao satria mbola mankafy azy zany zahay. Tetikasa sy fananganana fotodrafitra samaro no efa notanterahina raha ho an'ny Toliara manokana ary mbola betsaka mihoatra noho izany ny fandarana asa napetraky ny kandida numero 12 ho an'ny faritra atsimo ity araka ny vina fisandratana nentiny. Fanatro dimo tona teorina ny resaka fampandrosoana dia tsy misy satria mbola misy malnutrition satria mbola misy ny sécheresse satria mbola misy ny tsy fampihinanana fa maninona maninona de Toliara mbola tsy ampirantsika zany nanakaka ny fidavitrasa mompandehamana efa akaiky vita nefa zavatra misy teto Toliara dia rezona rano efa dimapolotaona lasa Ikaninna tsikaretareta tsy nieritreritran'izany tsika tsy ametsiny olona asaina ampiatsaina tiko vizina anaty ampiatsainy fitsavaka zay vitan'ny hafany a vita zay tsy vitan'ny hafany a tsy vita fandenao za androany dia io l'église da ho mpampianatra dia avety foana ny fahazaveto amitsika ty fomba manazavako fangafiteny rehefa mijery ny firenena dia tahaka ny ao anatin'ny fiarakodia any efa namorona fiarakodia ny mpanamboatra fiarakodia dia nataony lehibe ny parapolisy somaro zany ary nataony ahoana retroviseur natao mitovy amy parapolisy ve natao mikelikely retroviseur inona dikan'zany rehefa mitondra fiara anao izao fanelohena no mijery manale fatra lehibe anao no mijery fa raha ohatra ka hitondra tômôbily ianao ko retroviseur foana ny masonoa ezanolajaminao a fa tsy ilaina koa manao lalana mampanerofo andao manao lalana mampanerika satria nenitao zany andiana. Nafana ny ady hevitra ary nalaina ny saraka teto ny rotonta efa maty masoandro vao nandao ny renivohitr'i Toliara ny kandida i Rajaonarimampianina vahoaka be hatrany no nanotrona azy nandritra izany. Any amin'ny faritra atsimo no siny hatrany tsy mahagaga ny fanomanany vahoaka ny Toliara ny kandida numero 12 ity faritra ity izay isan'ny sitraka fotodrafitra samaro nandritra ny fitondran'ny filoha Rajaonarimampianina. Sehatra maro no voakasika izany ary ny mpaka mivantana tany amin'ny fiainam-bahoaka moa nivokatra izany. Clarisse Razaharimanana sy Anjara Mananjoelina hatrany.
Dimy famaliny ny kandida numero 12 sy ny vahoakany Toliara. Tsy hainay ny tsy hahita ny voka tsomarony sitrainay noho ireo fandarana asa fampandrosonana petrany. Hoe ny fanehoan-kevitra ireo vahoaka marobe nilitsena azy. Faly be zahay ary nataoko fa fidy azy zay zahay to Toliara e. Faly be zahay zany amin'ny fitonjany teo. Tena feno fifaliana ny foko. Maro ty asa ny vitany aminay etoa. Na vita lala aminay ankatsaka iny e. Zahay taloha ty fotaka le tety. Henaniko izao zahay fa mandeha amin'ny lalavato. Maro karaha ny vidany zahay misy jiro aby tanahay ireo. Zay mahatonga anay manohana ny hery raha zao mampianina satria maro raha asa vitany taminay etoa. Zahay vehivavy Toliara etoa nampilira centre formation pour la femme. Mahay manjaitsy aby zahay ampela, mahay miketsiky zahay ampela no fiseho centre io zay natsangany fitondrana. De zahay vehivavy etoa zany mahay mitady vola fisehny zay fitondrana zay nampitsanga centre professionnel pour la femme eto Toliara. Manarak'izay maro avao ty fitondrana teo nefa tsy niadinin'ny fieradjao mampianina président izahay eto Toliara. Mandeha amin'ny lalavato zahay mazava malio tanànay misy jiro aby tanànay toy ka zahay amin'izay misaotra ny fitondrana amin'izao fotoana izao ary manohany kandida numéro 12 zahay satria izy nahavita amin'ny tanànay toy ty hitohiza raha io ro ilanay fa tsy ti handrava azy. Zahay vehivavy safily mankafy hery zahay. Zahay tsy miala azy satria maro ny raha ny vitany tetoa. Zahay tsy maintsy mifidy numéro 12. Nahazo tombontsoa zany mikasika le fitondrafitrasa zay vitany taty amin'ny faritra Toliara ro. Ohatra ohatra ny lalana, plano développement numérique. Maro moa tsy voatanisa zay asa to zay fa nanisany nahazo tombony ihany zahay. Zahay tena faly marefo, tena falifaly zahay Toliara la nitongavan'ny président hery satria zahay manohana azy. Noho ny fitiavanay azy maharanty bevata. Matoa zahay nandeha toy ny avelana tokantsaninay manohana azy zahay heraja mampianina lay mba hoengane mba ho azony raha io. Fa zay titianay mare zay Toliara hazoana azy zay. Isan'ireo fotodrafitra savita nandritra ny fitondrany floerajonary mampianina ity eto amin'ny Jardin de la Mer ity toeram-pivarotana asa tanana sy taozavatra malagasy. Nanomboka tamin'ny fahavitany fotodrafitrasa niova tanteraka ny fidiram-bola ny reto mpivarotra ireto. Ankohonana ampolony maro no mivelona sy mitady vola amin'izany. Tamin'ny 1960 zahay a mbola tsy tonga toy ny izao. 2018 zany vao tonga lafatra le Jardin de la Mer nahatsany vaovao zahay. De mba misy fivoarana kely aloha tamin'ny hery rajaohan'ny mampianina e. Mba misy fa tonga mivelatra le fivarotana. Fa tsy tahaka ny teo mamaritra amin'ny torotoara zahay tamin'ny 1960. Mba misy fivoarana kely. Lafa avy aty ny tourisme zany da tena mba mamirapiratra ny Madagasikara. Tsy tahaka ny pauvre mahantra be. Mba kely mba misy fivoarana e. Tena niova zany fa le client zany tonga sanasanandro. Zay zany ny fiovana. Ma zahay taloha zany tsisy vola miditra fa izay nanzay zany tena misy kely zahay zany. De misaotra président hery rajaohan'ny mampianina fa nanome toerana ty zahay. Toerana mbola ny ratsiratsy tsy misy vazaha mividy. Fa mividy avao rozy fa tsy de mividy. Fa amin'izao na gasy aza fa taitra mividy satria tsano tsara na mandalo mba miarabe iny ireo de fa mividy. Zay zany tena faly no nahavitany ty toerana ty fa tena mahazo vola zahay mandeha ny tsena amin'izao. De faly zahay no nahavitany ty tsanombarotsonay reto. Tombontsoamaro ihany koa no azony vahoaka ny Toliara sy ny faritra manodidina azy amin'ny fahavitany lalam-pirenena fahasivy mampitohy an'i Toliara sy Analamisampy mirefy 500 kilometatra. Misosa ny fifamoivoizana, mizotra araka ny tokony ho izy ny famoahana ny vokatra ary misongadina ihany koa ny fiantraikan'izany amin'ny lafiny fizahantany izay miteraka asa fiariana ho an'ny mponina ihany koa. Marobe ny olo manao voankasy atiky satria fa soa lalegny fa mazoto ny olona mandeha de mitsangatsanga miala rivodrivotra toy aby fa tsy misy raha manimba simba azy amin'ny lalegny. Na fiandraketany amin'ny asanay atoy letaky ny varotsay velomamponay fa varotsy ny velomamponay atoy fa zahay tsy miasa ka letaky ny varotsay fa maro mpivahiny io mila raha hohaniny. Fivana hitako zany mba letaky ny varotsy ary tsy be simbasimba aby ny olo tsy maty. Karaka le amaron'olo zany ny fehezontsena fivarotany varotsy koa zany arakaraka mahaletaka azy
olo maro zany mahatatsika hoe mahaletaky le varitsy satria mahaletaky varitsy lafa mia maro zany igny olo mandeha koa zany le varitsy mandeha amin'ny olo maromaro mivilimivily zany le olo misy ohatra agnaminy aloha fa iny ahavita soa lahatra agny hahatra toy. Araka ny fitantarany ireto mponina ny mangily ireto, tsy tapaka mpizahatany any an-toerana hatramin'ny havitany ny lalam-pirenena fahasivy. Mandroso araka izany ihany koa ny fandrarahana rabaritra ataon'ireo mponina. Valo amby efapolo ora sisa dia ho raikitra ny fampielezan-kevitra. Lasa lamaody ve ny fanaovana teleton? Ahin'ny mpanara-baovao maro mikasaka fatratra ny fomba anadiovana ny vola tsy fantam-piaviana ampiasain'ny kandida filoham-pirenena iray. Tsy misy ny lalàna mandrara ny fanaovana izany amin'ny vanim-potoana ny fifidianana tahaka izao. Teren'ny lalàna hitondra ny antsipirian'ny fampiasam-bola nataony kosa nefa ny kandida iray telo volana aorian'ny fifidianana raha tara indrindra. Kandida maro no manao antihevitra anetsehana ny mpomba azy androtsaka izay fony anoanana ny fampielezan-kevitra ity amin'izao fotoana izao. Ho andry kandida sasany anefa sarotra iverina ny hoe anova inona amin'ny vola ampiasainy ny fisinjany teleton izany na tsia. Rehefa dinihana ny firobarobana nataony tato anatin'ny efa-bolana mialohan'ny fifidianana mampametra-panontaniana izany. Rahantsika ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao. Raha tsy aivina ny état de compte na ny volana ampiasaina embolana mialohan'ny fifidianana no tsy maintsy ampahafantarina ny fitsarana ka na dia anao fahagagana tahaka ny ahoana azy dia ho sarotra ny ilazana fa ny volana ampiasain'ny Andry Rajoelina dia vola madio avy amin'ny teleton io. Raha artista tahaka ny dama ohatra no mirotsaka fidiana dia azo eritreretina fa mila fanampiana ara-bola avy amin'ny mpomba azy na izay resy lahatra amin'ny heviny entina manao fampielezan-kevitra. Fa raha izany hoe marika ravalomanana izany izay nambaran'ny magazine Forbes fa isan'ny malagasy manan-karena nalaza tamin'ny fanaovana ampihimamba sy ny fankoronan-karena teto na izany Andry Rajoelina izany izay malaza amin'ny fananana mpanao afera malaza sy mpanefoefo manohana azy ary fantatra maneran-tany amin'ny resaka bois de rose ihany koa. Asarotra ny inonina fa hoe mila fanampiana avy amin'ny olontsotra izany na ariary azy. Karazana sarinady sy fasady na hoe endrika isehona ivelany hoentina manamarina ny volabe tsy fantam-piaviana ampiasain'izy ireo araka izany ity resaka teleton ity. Ekenany hoe adigoavana ny fifidianana tahaka izao ary ny fomba rehetra matetika dia ataon'ny mpanao politika mba hahitana fahombiazana amin'izany. Saingy ny fihetsika sy fikafika ataon'ny kandida sasany tahaka izany dia hahitana sary mazava ny hoe tahaka ny ahoanany tsy fahamendrehan'ireny mpanao politika ireny ko satria efa manomboka miakatra ny feo fa vola vidin'ireo bois de rose efatra alina taonina na ondrana antsokosoko teto ireo vola be afafy ny kandidany mampara amin'izao fotoana izao ko satria fantatra fa tsy maintsy manome fomba entimana marina izany dia atao ny fika sy ny hevitra rehetra. Mila mailo ny olom-pirenena noho izany. Isan'ny niady fo amanaina ny mampara mba tsy hahafahana tena manara-maso ny vola ampiasaina tamin'ireny ady hevitra momba ny lalam-pifidianana ireny. Manomboka mazava ankehitriny hoe inona ny tanjona raha to mantsy ka izay tokoa noho izy dia ny hoe ahafahana mampiasa vola tsy fantam-piaviana ka misy kandida afaka ny ampiasa vola tsy mazavazava tsy azo ambara ho fifidianana madio sy mangarahara intsony izany io fifidianana tanterahina io. Dikan'izany lasa mitarika any amin'ny savorovory sy ny korontana ho an'ny firenena efa mandroso saro-piaron'ny vahoaka ao aminy ary tsy azo atao kinanga izany hoe mampiasa vola tsy fantam-piaviana entina miatrika fifidianana izany. Hatramin'izao tsy mbola afabel Nicolas Sarkozy izay filoham-pirenena frantsay teo aloha na dia efa tamin'ny taona 1950 aza ny nampiasaina vola izay voalaza fa azo tamin'ny tsirariny avy amin'ny kolonely Kadhafi filoha libianina teo aloha. Araiky tahotra mafy momba izany ve Rajoelina ka rafitra mampanao itony teleton itony ihany koa mba ilazana fa nisy malagasy nanome vola antapitrisan'ny dolara tao. Ilay tany any ankavanana izay everina fa manana izany vola izany raha teo efa tsy dia hafa mikofoka loatra intsony ary tsy hafabela ihany koa fa enjehin'ny fitsarana frantsay noho ny arenina mampiaya any Frantsa. Anjaran'ny olom-pirenena rehetra no mandanjalanja izany. Filoha tahaka ny ahoana no fidiana hitondra ny firenena? Iza no tena ti sy mitsinjo ny vahoaka malagasy maronisa sy ny hoe iza no tena afaka mametraka fototra iantoka ny ho avin'ny taranaka faramadimby? Ireo no fanontaniana lehibe hitadiavan'ny olom-pirenena mpifidy efa matotra ara-tsaina sy ara-panahy valiny mandritra izao vanim-potoana mialoha ny fifidianana izao. Anjarany rehetra ny mandinika sy mitsakotsako tsara ny raharaham-pirenena.
Eu amin'ny fikarakarana ny fifidianana nanambara ny teo anivon'ny CENI fa tsy afaka ny anao na inona na inona intsony amin'ny lisim-pifidianana izy ireo na dia misy aza ny fangatahan'ireo kandida sasany amin'izany fantsikandalàna ny mbola fiverenana amin'izany indray. Etsy ankilan'izay efa tonga eto an-toerana tamin'ny omalotolakandro ireo ampahany voalohany amin'ny bilitatokana ampiasaina amin'ny fifidianana amin'ny 7 novambra ho avy izao. Ho avy amin'ny herinandro ambony kosa ny ampahany sasany miaraka amin'ireo antota taratasy hafa ilaina any anatin'ny birao fandatsam-bato. Zorakodondrina sy Rova Randriamiangison. Mirosony dia amin'ny fifidianana manamarika dingana goavana amin'izay ny fahatongavan'ireo ampahany voalohany amin'ireo bilitatokana ampiasaina amin'ny 7 novambra ho avy izao. Io zoma tolakandro no notsenaina teny amin'ny seranam-piaramanidiny Ivato ireo ampahany voalohany amin'izany. Bilitatokana sy ny antota taratasy hafa ho an'ny distrika misy 480 ireto tonga ireto. Manaporofo izany fa tsy isy fiverenan-dalana intsony raha ny fanazavan'ny filoha-lefitry ny CENI izay tonga teny an-toerana an-tsena ireto entana ireto. Aketo moa izany ny fahatongavan'ireo atao hoe imprime sensible izay ahitana ny bulletin unique, ny fitanana antsoratra mandika tena na ny procès verbaux autocopiant zany a, ny enveloppe inviolable izay asinan'ireo vokatry ny fifidianana eny anivon'ny birao fantatsam-bato tsirairay avy. Mariana fa ataontsika hoe ny andihany voalohany a izay mahakasika distrika 480 zany a ity tonga eto ity a, ary a misy palette 530 sy 200. Etsikilan'izay nanambara ihany koa ity filoha-lefitry ny CENI ity fa tsy afaka hiverenana sokafana intsony ny lisim-pifidianana araka ny fangatahana ataon'ireo kandida sasany amin'izao fotoana izao. Fandikanina lalàna tsotra izao no fanaovana izany. Ny lalàna manan-kery eto amintsika izay efa mazava amin'ny tsy azo ikitihana intsony ny lisim-pifidianana aoriany ny 15 aprily. Isika eto Madagasikara raha didy aman-dalàna manan-kery amin'izao fotoana izao no resahana dia ny safidy isika ny antsoina hoe gel ny liste elektoral, zany hoe rehefa faranana tanteraka ny listry ny mpifidy a dia iny listry ny mpifidy no faranana tanteraka iny a no ampiasaina amin'ireo a fifidianana rehetra zay atao mandritry ny fotoana mandritry ny taona zany, ary a tsy misokatra indray zany listy zany a raha tsy amin'ny voalohan'ny volana desambra ho avy izao a. Na izany anaty zany a dia miaino ihany koa ny CENI ny tsikera zay atao ahafahana manatsara zavatra amin'ny manaraka. Ny fifidianana ataontsika amin'ny 7 volana novambra dia afaka ray volana, dika zany araka ny teneniko teo hoe miroso isika eo amin'ny fanomanana ny fifidianana ka everinay fa ireo tsikera zay misy amin'izao fotoana izao ireo a dia tsy natao ho an'ny fifidianana ataontsika amin'ny 7 novambra izao fa ho an'ny fanatsarana ny manaraka. Fantatr'ireo kandida tsara fa toy izay ny lalàna manan-kery eto amintsika. Fa na inona ary ve izany ny fanomezan'izy ireo fepotoanany CENI amin'ny anokafana lisim-pifidianana io indray? Misy fanahiniana te hanakorotana indray ve aho? Sa ve tsy vonona tampoka ireto norotsaka ho kandida ireto ka nanao fanambarana miaraka toy izao ary mitady izay fikafika anemorana ny fifidianana? Izay ara aloha ny tapany voalohany amin'ny fampalalam-baovao hiroso ato anatin'ireto dokam-barotra ireto isika dia miverina eto indray afaka minitra vitsy. Ho fanokafana amin'ny fomba manetriketrika ny fampielezan-kevitra ataon'ny kandida eratsonany mampianina larana faharoambe folo dia isy ny fionambe iarahany amin'ny vokana tsimondrano tsy ny manodidina eo amin'ny tany malalaka antany katsakitaosy ny alatsinainy 8 oktobra 8:30 manomboka amin'ny 8:00 maraina anafanany lanona ny tesy mena elidio atafamana milatina dia bagdaka Miguel G, Stephanie, Delvis, Volopix, Era Jonar Mampian, ni Anusan, ni Ampitsuman. Soyez déjà prêts pour la rentrée avec Egio Shop, avec nos divers articles de manga et de K-pop.
montre, sac à dos, bandoulière, écritoire, classeur. Porte-document, gourde, bloc-notes, marque-page et encore plus. Eggio Shop, votre unique boutique qui vous plonge dans l'univers asiatique. Oye, oye, le génie a réalisé votre vœu à la 2D Bac sous le grand écran de Plaza le vendredi 5, le samedi 6 et le mercredi 10 octobre. Aladdin revient sur son tapis volant et revêt pour la seconde fois le sarouel du héros des contes des mille et une nuits, le tout dans une comédie complètement déjantée. Riez avec nous, Aladdin et son génie vous réservent plein de surprises dans Aladdin 2 au Plaza le vendredi 5, le samedi 6 et le mercredi 10 octobre. Info line 034 02 407 77. Fankafana amin'ny fomba manetriketrika ny fampielezan-kevitra ataon'ny kandida irrationnellementiana larana faharoa ambin'ny folo dia isy ny fionambe iarahany amin'ny vokatra tsimondrano sy ny manodidina eo amin'ny tany malalaka antanikatsaka itaosy ny alatsinainy 8 oktobra 20 sy roa arivo manomboka amin'ny 8:00 maraina anafanany lanona ny tasmena elidio Jonar Mampian, ni Anusan, ni Ampitsuman. Odiozantsika indray ary ny fampalalam-baovao. Mitoetra ny asa fampandrosoana eto Madagasikara, omaly ny komina Ambohimangakely ao amin'ny distrika Navaratra no indray no nahazo hôpitaly vaovao miaraka amin'ny fitaovana rehetra ao anatiny. Tetikasan'ny filoham-pirenena efatra amin'izay ity hôpitaly ity, saingy izao vao vita antsakany sy andavany ny asa rehetra. Ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao araka izany no tonga teny an-toerana nanao ny fitokanana. Zo Rakotondrina sy Rovarandrina. Avoka ny Ambohimangakely manodidina ny 8.5 alina miampy ireo avy amin'ny komunina manodidina sy ny mpandalo ireo no hisitraka mivantana ny ity hôpitaly vaovao ity. Afaliana ho an'ny retim-ponina eto amin'ity komunina ity ny nandray ity CHRD na ny centre hospitalier de référence de district ity ho afa-pasairana natanteraka izy ireo amin'ny fitsaboana. Fa ny tompo-pahasalamana angamba ny fahasalamana ny voalokariana ka zava-dehibe loatra ny komunina Ambohimangakely sy ny komunina manodidina zany a ny fahavitany ity satria tia maro eto Ambohimangakely misy azy fa ao ny komunina Lasora izay komunina Varatsanotsimo misa tompony ity daholy ary any Malagasy rehetrarehetra tsivakivolo a satria raha tsika mahafantatra fa ny Ambohimangakely a dia tafiditra amin'ny lalam-pirenena faharoa ka raha sana tsy misy ny loza mahazo an'ireo iarambona dia mba tsy miazakazaka eny amin'ny rafangidina valina eny amin'ny zera ratsony a satria ny ambotaiazy raha mahafantatra fa tonga dia ato a vita satria misy toeram-pandidiana ato a misy radiografia ato a misy izay ilaina rehetrarehetra. Le olona misitraka aloha zany dia vaoka malagasy tsy voaisa le izy fa ny rina moa mba tsy harary ny olona fa ny olona moa tsy maintsy marary fa mahasaka be dia be le izy zany mahasaka be dia be. Ho hita eto avokoa ny sampana rehetra ao amin'ny hôpitaly toy ny fandidiana, ny fiterahana, ny fitarafana na ny radiografia sy ny sisa. Asa efa natomboky ny filoha Rajaonary Mampianina ity ary izao notokanan'ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao izao. Ny fitondram-panjakana izay tsy nanadino ny sosialim-bahoaka indrindra ny momba ny fahasalamana toy izao. Fanamby izay niarahana nanaiky rehefa nanao ny fifidianana isika tamin'ny 13:30 satria tsy ny olona ny tena fidiana fa ny programa n'asa izay atolona izay fanamby nataony amin'ny vahoaka izay ny tena fifidianana izay mety ho jerena ihany le olona hoe
olona mitsinjo ny fiarahamonina ve, olona azo resahana ve, olona matahotra an'Andriamanitra ve? Fa ny tena ilontsika ary ny tokony ifamatorantsika aminy dia ny programa anazy afahana mampandroso ny firenentsika. Misy fanamby maro natao tamin'izany ary raha nisafidy teo amin'nylohan'ny fahasiaranana, teo amin'nylohan'ny manahirana, dia nisafidy voalohany na tsy ampy ary noenti manao, dia nifototra teo amin'ny lafiny ara-tsosialy, sosialym-bahoaka, dia ny fanabeazam-pirenena sy ny lafiny fahasalamana. Omaly no notokanana tampomba ofisialy ty hôpitaly Ambohimanga kely ity. Ny fanjakana iray manontolo no niantoka ny fanamboarana ny trano teto tamin'ny alalan'ny tetikasan'ny filoham-pirenena. Ny kommuna kosa no niantoka ny tany ary ny fampidirana ny jiro sy ny rano niaraka tamin'ny fanamboarana ny lalana miazo ity hôpitaly ity izay mitetina 1800 tapitrisa ariary. Lafomba vao hafa mihitsy indray, vaovao momba ny finoana katolika ho totosaina manomboka ny alatsinainy fahavalo ny volana ho avy izao ka hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo ny volana oktobra any Majanga ny andian'ny fahasivy amin'ny GMJ Mata. Efa vonona tanteraka amin'ny fandraisana izany ny ao an-tampitanana ny boeny amin'izao fotoana izao, na ny fandamenana io, na ihany koa ny lafi ny fitandroana ny fandriampahalemana. Efa nandray ny fepetra rehetra mifanaraka amin'izany sy ny tompony andraikitra rehetra. Tanora manodidina ny dimy alina avy amin'ny lavalonosy no mandray anjara amin'ity hetsika ity. Efa misy ireo fananiainga mialoha hamonjy ny ilana avaratra andrefan'i Madagasikara indy. Ho an'ny diosesina Antananarivo kosa indray, raha mpitso lahady no hanainga ireo solotena manodidina ny dimy arivo andray anjara amin'izany. Isaraka izany ny lamesa iarahana Itsofandrano izay fiangana fahobe izay, lamesa izay ho totosaina eny mahitsy manomboka amin'ny iraika folo ratoandro. Etsekilan'izay hanoho ny fahamaroandro fiara fitaterana hiazo iny lalam-pirenena fahefatra iny dia efa nandray ny fepetra rehetra mifanaraka amin'izany ny ministera tompony andraikitra sy ny mpitandro ny filaminana, ka isan'izany ny fampitandremanareo mponina mipetraka manamorona iny lalana iny mba hisorohana ny mety oloza tapoka. Lafomba vao hafa indray, maro ireo mpamily amin'izao fotoana izao no tsy mankasitraka ny fanapahan-kevitra manoloana ny fanambarany avy eo anivon'ny ministera ny atitany ny herinandro teo mahakasika ny fanavaozana indray ny permisy ny karta krizy ny fiara eto amintsika. Tato anatin'ny roa taona izao nefa nanaovana permisy izay ho biometrika teto amintsika. Maro amin'ireo efa navita izany androany no kivy manoloana ity fanovana vaovao ity indray noho ny fahaverezana fotoana sy ny fandanim-bolana andritra izany. Raha ny fanazavana avy amin'ireo tompony andraikitra mahakasika ity anefa dia tsy maintsy ovaina daholo ny fahazon-dalana mitondra fiara na ho andreo efa navita vao aingana aza izany. Omaly, nanao fanambarana kosa ny orinasa nanao ny tolotra teo aloha fa diso ny filazany avy eo anivon'ny ministeran'ny atitany fa tsy permis biometrika ny tolotra nataon'izy ireo. Fanadadiana hoe tsy mampionina Andrianjalala. Samy nanana ny nandraisany azy ireo mpamily raha nare ny fanapahan-kevitry ny avy eo amin'ny ministeran'ny atitany ny herinandro lasa teo mikasika ny anovana indray ny fahazon-dalana mitondra fiara eto amintsika sy ny taratasin'ny fiara. Raha nambaran'ireo olona nanaovana fanadidiana indrindra ireo manana fahazon-dalana mily fandanim-bola sy fitadiavam-bola diso tafahoatra ny fandraisan'izy ireo izao fanapahan-kevitra izao. Voalohany indrindra aloha zany a, efa nisy aloha zany vola naloha tamin'ny nanaovana an'iny, satria ohatra ny tamin'ny anahy zao a nanolo ako a 250,000 francs ny vola nalohako nanoloana le permis biometrika. De raha ataontsika miverina indray zay de mety ohatrinna indray mety hoe mety ho sandanylizy indray de inona de araka nyfantanyny teneninao zao hoe misy fosy inona mahafosika anazy. Fotoana fa le permis zany tsy tokony hoe ovaovainy mandany volam-panjakana fotsiny ho arena, zay natao tokony tsy ovaina mihitsy satria ire zao a ovaina de ny eo ihanyny eo. Io permis biometrika io zany tena biziny io raha ny fahitako anazy, za zao vao natao lay izy de namerina de zao indray de hoe averina satria io zany raha hitinao any an-dafo sao de tsisy dikany io. De dikan'io biziny io mitadiavana vola io, satria raha vao mbola averina io a tsy maintsy mbola andoa vola indray lay olona nanao teo aloha. Ny anazy zao misy permis biako
Dia lebih mi bi maaf maaf. Kini ni ane lumbu la itu kasi ni aram bola mi dia sonda ya fuz na tiara wajen ana foto ozan dia lam fula fuzen ya dia sfanda ni bola sfanda ni puto na fuzen. Di skumus mi sira sira pur pur tanya dia setin sariono vana nazi. Rai verena na fana zavana na tunde tumprandekt. Atu tukuni ana na ayai ndiye chama lona izofano vana izau. Wini putunda teni. Nun fata peran fifanarana tiumbri urnasa na nawizan teolu ni antunizanu izereu. Eu ian kuni fana tsarana piermi o tena biometrika. Yu toți care ante franceza antuie de organizacion, si production. Refa watoza ni jua de is fiufan, fiufan tatera kamitsin. Voluan elu de tena o biometrika mitsin jua. Ni farua tsi ni urnasa teolu intsun nu isa ananas. Fa urnasa afa indrin, afa mitsin. Dia efa natao daholo zany ny fitsirihana amin'ny teknika rehetra mba ahafahantsika zany manana an'le hoe permis tena biometrika tokoa. Ny zavatra tsy adonoana mantsy dia ny hoe le permis biometrika dia misy an'ireo karakteristika maromaro izay raisana eratany dia izay koa zany mampetraka eto Madagasikara atsoatsy. Ny mety ho lasa sainaihany nareo hoe dia manahoana zany ny mety ho sarany sy ny sisa. Ny zavatra azo lazaina zany dia mazava azy fa tsy maintsy misy ny efa nisy zany ny fijerenany sarany sy ny sisa fa rehefa tonga moa izy io dia ho hitantsika eo fa amin'ny ankapobeny zany tsy dia izy fivahan'ny firekory izay saran'izay a fa manakaikaiky an'ny teo ihany mba tsy lazako hoe tsy ohatra andefa nisy teo ihany no tsy maintsy ho saran'izany. Ary raha mieritreritra moa dia tsy isy zany sarany hoavy hoandreo le tamin'ny dia olaisa amin'ny maimaimpoana zany ny fanaonanazy. Etsinkilana izay nitondra fanazavana mahakasika tsirairay ity ihany koa ny orinasa nanao ny tolotra fanaovana ny permis sy ny carte grise teo aloha ary nanamafy izy ireo faradalana ary tena biometrika ity fanavaozana noentin'izy ireo ity. Andrasana raka izany tsy ny raharaha. Eo amin'ny lafiny sosialy anisan'ireo firenena tsy afritia maro mpilatsaka an-tsitrapo tonga avy any ivelany Madagasikara indrindra fa ireo avy any Frantsa. Miseho amin'ny endrika maro ny asan'ireo mpilatsaka an-tsitrapo ireo maneran-tany. Antony maro no manosika azy ireo tonga eto amintsika raha nambara ny mpilatsaka an-tsitrapo iray avy any Frantsa izay nanaovana fanadihadiana. Ho antsika eto Madagasikara kosa mandidina ny fitoetsy ireo manao asa tsy tambazana vola eto amintsika. Maro ny tombony ireo mpanao izany da eo amin'ny lafiny fifaneraserana amin'ny olona maro fotsiny aza akoatra izany anefa misy hatrany ny olana izay atrehan'izy ireo mandritra izany sy mampionina andrianjalala hatrany. Hita ary miara-miasa misehitra maro ny mpilatsaka ny sitrapo eto amintsika. Saika tafiditra ao anaty ny soatoavina malagasy ny fifanampiana eo amin'ny samy malagasy ary tsy nisy tambiny izany rehefa misy ny fahavoazan'ny mpiraitanàna ohatra. Tsy mankagaraka izany raha tafiakatra fitoetsy ny isan'ireo mpirotsaka ny sitrapo eto amintsika ary manao asa maimaim-poana tahaka izany. Anisan'ireo firenena betsaka mpilatsaka ny sitrapo vahiny eto amintsika ohatra amin'izany izao i Artura mpilatsaka ny sitrapo avy any Frantsa ny tenany vaovao volana izy no teto ary efa saika mahafehy ny teny malagasy sahady. Artura no anarako mipetraka amin'ny eto Madagasikara roa volana et miasa amin'ny grandir dignement coordinateur responsable national adjoint. Mafinatra be Madagascar tena soa fa misy problème maromaro. Travailler ici c'est une opportunité de s'engager socialement et même si on est français ou malagas il n'y a pas de problème Timanine et c'est vraiment un engagement social citoyen avant tout. Je connais déjà depuis longtemps et tiku yufirenena yu, tiku Madagascar, c'est important de travailler là où on aime et de construire des liens sociaux, donc voilà. Raha an'ireo mpilatsaka ny sitrapo malagasy kosa, tombony maro no azo mandritra ny fanaovana asa eto amintsika hoy izy ireo, indrindra fa rehefa tafiditra eo amin'ny sehatry ny asa. Raha mpilatsaka ny sitrapo amin'ny tanora amin'izao zany dia ilaina tokoa izy satria ahitana traikefa anankiray zany a mba ilaina rehefa any aoriana any amin'ny asa ao ataony zany satria ao anatin'izay no ahitana zavatra misy, zany hoe zavatra mbola tsy fahitanao indraindray zany
mba misy fifanakalozana miaraka amin'ny ireo ONG na association fikambanana zany a amin'ny lafin'izay tetika asa atao. Ankoatra izay, misy anefa ny lamina tsy maintsy araina mandritra ny fanatanterahana ny asa. Eo ohatra ny fikarakarana ny taratasy anatanterahana izay filatsana ny sitrapo izay, toy ireny vahiny tonga eto an-toerana ireny. Ny tsika ny firenentsika manana ny fiandrianany, fa tsy hoe izay olona hiditra rehetra eto akory dia hiditra ohatra ny any an-tranona koa. Endrika fiaraha-miasa amin'ny fanjakana malagasy zao a no hoe fangatahana visa de séjour ho an'ireny volontaire ireny, fanomeza ny fanjakana malagasy visa de séjour ho an'ireny volontaire ireny. Misy mahazo visa maimaipona le hoe visa de courtoisie, fa misy visa andoavam-bola kely ihany koa saloha, de zay zany endrim-piaraha-miasa anankiray. Endrim-piaraha-miasa manaraka ohatra hoe reny ny asa zay ataon'ny volontaire matetika manohana ny resaka fampianarana, manohana ny asa ataon'ny vondrom-bahoaka paritra any rehetra any, zany endrim-piaraha-miasa ihany koa amin'ny fanjakana malagasy, zany amin'ny hoe ny malagasy zany amin'ny ankapobeny, tsy le pouvoir centralisé akory fa le pouvoir décentralisé. Manoloana izany, maro ihany koa ny olana sedran'ireo mpilatsaka ny sitrapo ireo eto amintsika, toy ny tsy fandriam-pahalemana ohatra izay olana misakana ireo mpilatsaka ny sitrapo tsy ho avy eto an-toerana. Androany, nisy ny fankalazana ny filatsahana ny sitrapo frantsay teto amintsika. Vaovao ny fampandrosoana napetraka tamin'ny mpomba ofisialy tany mainty rano tamin'ity faran'ny herinandro ity ny vady fototra amin'ny fanamboarana ilay terminal petrolier na ivotoerana fanangonana ireo vokatra avy amin'ny fitrandrahana avy ao Tsimirojo. Nitotosaina izao asa izao rehefa nahazo fahazondarana ara-tontolo iainana ny teo anivon'i Madagasikara OIL amin'ny fitrandrahana ny menaka mavesatra ao Tsimirojo izay. Ireo menaka mavesatra ireo izay efa vita andrana ary fantatra fa azo ampiasaina tsara amin'ny fanodinana ireo milina eo anivon'ny orinasa JIRAMA. Betsaka ny tombony ho an'i Madagasikara araka izany ny fitohizan'ity fitrandrahana ity ary ametrahana izao fotodrafitrasa ao mainty rano izao. Ny ministry ny harena ankibon'ny tany sy ny solika moa no tonga tany an-toerana niara-nametraka tamin'ireo tompony andraikitra eo anivon'ity orinasa ity izao vady fototra izao andeha rahantsika ary ny fanampanazavana. Madagasikara olona amin'ilay solika mavesatra no voalohany izany a mitondra avo izany arena kibon'ny tany Madagasikara amin'ny solika izany ary ety amin'ny faritra misy anareo a no misy azy io. Eto izahay dia faly mandray anareo avy eo amin'ny compagnie Madagasikara OIL amin'izao fanatanterahanareo an'izao tetika asa lehibe eto mainty rano izao. Vaovao avy any amin'ny faritra kosa indray, nisy ny famelabelaran-kevitra no tarihin'ny fikambanana CFM na ny conseil du fampiavanana malagasy tany amin'ny faritra Morinomanie tamin'ny ity afaran'ny herinandro ity. Ny fampafantarana ny votoatin'ilay sata sy dinam-pihavanana ifampifehezan'ireo kandida amin'ireo mponina tany an-toerana no tanjona amin'izao famelabelarana izao ary no tarihin'ny mpikambana eo anivon'ny CFM avy amin'ity faritra ity sy ireo mpiara-miasa aminy. Navitry tsy haniaino izany ireo teto Morinomanie aliana amin'ny votoatin'ity sata ity izay hikatsahana fitoniana sy fifitianana madio eto amin'ny firenena. Fanampanazavana indrindra aloha dia tombontsoa antsika zany le hoe nizara ny sarta natao an-tsoratra efa narahina volazavana dia tena hitako hoe voarain'le olona zany ary zay no mahatonga ny fanontaniana be ndrindra voarainy zany le hoe nidikan'le sarta sy le hoe di zay misososokahevitra misy ihany koa nyfanakianana sady koa hoe niatiny hatongavana aty mandray ny hevitra rehetrehetra tiako lazaina zany a voarainy azo ka misy azo lazaina fa nisy azo ihany zany fa tsy tena nafa ny afapomba tsy tanteraka tany efa dikana iray zany mba azahoana mamaritra sy
eo amin'ny lafim-baovao sosialy. Mitoy ny fametrahana fototra-fitrasa ho amin'ny fanatonana bebe kokoa ny vahoaka ataon'ny sampandraharahamisahana ny fiahiana ara-tsosialy na ny KNAPS. Napetraka ny 2 oktobra teo ny birao vaovao any distrika Navaradrano ao Sabotsinamehana. Ity no birao fahaefatra ho an'ny KNAPS eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Raha ny atontany savoaray hatramin'ny volana septambra teo dia mahatratra 5/87. Ny mpisotro ronono voarakitra ao amin'ny distrika Antananarivo Avaradrano. 5/72 kosa ny loza sy aretina vokatry ny asa. Ankizy misy 4/75 kosa no mahazo volanjaza ary 7/72 ny volam-pianakaviana. Indray mbavy eo ireo maresaka iraisam-pirenena. Olona nanodidina 2,000 ny tonga nanome voninahitra farany ilay mpanakanto frantsay malaza Charles Aznavour. Nanatrika izany ny filoha frantsay Emmanuel Macron sy ny prime ministra ao aminy ary ny filohan'ny Armenia izay fiavian'ity mpanakanto malaza ity. Omaly no nome voninahitra farany tao Invalide Paris ity mpihira nalaza nandritra ny 70 taona ity ary nisokatra ho any rehetra ny fanotroana izany. Maro ihany koa ireo andrarezin'ny zavakanto malaza eran-tany no tonga nanatrika ny fanomezam-boninahitra farany azy nandritra izany. Raha tsy ivina dia nialy ny alahady ifoalatsinainy teo no nidaosin'ny fahafatesana teo amin'ny 5/50 taonany i Charles Aznavour. Faiverina eto toerana isika anakatonantsika ny fampalalam-baovao. Hiditra tanteraka ao anatin'ny fampielezan-kevitra ao amin'ny fifidianana filoham-pirenena isika manomboka amin'ny 5 volana oktobra ho avy izao. Zava-dehibe ny fanarahana ny hevitra sy ny programa anasa anoizana ny tanjona dia ny fisandratan'ny Madagasikara. Lazabato, tompony andraikitra ho an'ny tanindrazana no ataon'ny Malagasy. Isan'ny manana fototra iaingaina isika miaraka amin'ity kandida numéro 12 ity. Vonina ny anao ireo efa natomboka ny tenany, izay indrindra no nivelabelariny tao anatin'ny fitombita 5/70 tamin'ny omaly. Andeha rahantsika ary ny antsipirian'izay. Mankasitraka ny fanarahanao hatrany ny fitombita. Miaraba anareo Malagasy avana rehetra na ny eto toerana na ny any ivelany. Hiditra tanteraka ao anatin'ny fampielezan-kevitra ho amin'ny fifidianana filoham-pirenena isika manomboka amin'ny 5 oktobra ho avy izao. Latsabato amin'ny maolom-pirenena tompona andraikitra no tanterahanao ho an'ny tanindrazana ny 7 volana novambra anatodisana ny fiodinana voalohany. Zava-dehibe noho izany ny fanarahanao ny hevitra sy ny programa anasa anoizana ny tanjona dia ny fisandratan'i Madagasikara. Tsy onono intsony zany na nofinofy. Manana fototra iaingana isika. Nanamboatra fotodrafitrasa maro sy goavana. Nanomboka nanarina ny toekarena sy ny sosialim-bahoaka. Ankehitriny manana ny tahan'ny arikarena ahafahana miroso ary tsara indrindra tao anatin'ny 10 taona farany i Madagasikara. Nao mafisy ny FMI na ny tahirim-bola iraisam-pirenena farany teo zany na inona na inona fanakianana na inona na inona fifandresen-dahatra ho atao. Tsy azo lavina ny fiatsaran'ny tarehimarika. Porofo ireny fa nahitsy ny fomba fitantanana gabraraka tany aloha, narovana ny harena iombonana, ny asandro manalina ny mpitondra, nisy ny tsy maintsy harenina sy atsarana ihany koa nefa. Mivony varavarana ho any amin'ny fahombiazana koa tsy afaka miemotra intsony isika. Ny tenako Ierajonara Mampianina dia vonina ny anoy ampanetretena ny vinan'ny fisandratana. Hosahaza ny fandrosoana tokony ananan'i Madagasikara mandritra ny 5 taona manaraka. Zay ny fisandratana. Zay no fahataterahana indray ho an'ny firenentsika. Ezaka mitohy sy miandalana ny fanarenana mba haharitra fa tsy ny androany ihany. Noho izany indrindra no anasako anao anaraka ny fotoantsika eto mandritra ny fampielezan-kevitra.
ho velabelarika eto ny vina ampisandratra ny Madagasikara ao anatin'ny fotoana foy dia ireo sehatra ananantsika azahoana tombony. Misa enina izy ireo dia ny harenan-kibonitany, fizahantany, fambolena, ny jono, ny indostria ary ireo vokatra mampiavaka Madagasikara tahaka ny lavanila, ny kakao, ny jirofo, ao koa ireo hazo sy ravinkazo miavaka. Ho entitra sy mahery vaika ny politika ho ampiarina. Ny aingatany fotony ny fijerena ny lesoka narafitra ho vina tokana izany. Ifampizara sy isitraka ny fahombiazana amin'izay nisy an-tokantrano fa tsy ho an'ny sokajin'olombitsy intsony. Koa manasanareo ny tenako anaraka antsipriany ny vina anoizantsika ny tanjona eo amin'ny fitombita izay erahantsika eto. Tsy ndrindaona tokoa aho izara ny famelabelarana ho anareo satria programa matipaika manaraka lojika fa tsy misavoana sanatrin'ny vava no atolotro anareo. Dimy alina isan-kerinandro ianareo farafahakeliny no manaraka ny fotoanantsika eto. Ankoatra andreo manaraka amin'ny aina aman-jery izay mbola mihoatra noho izany nisany ary marobe koa ireo antsoina hoe partage isan-kerinandro. Isaorako anareo zany ary ankasitrahako anareo rehetra miaino sy mandray ankitsipo. Azadonoana ary ny fotoanantsika manaraka koa dia mametraka ny mandra-piona vetivety indray ny tenako. Tomboko lahy sy tomboko vavy izay indrary ny masaka tamin'ity takariva ity. Ankasitrahana hatrany ianao naraka izany hatramin'ny farany ary manome fotoananao amin'ny rapitso amin'ny fitora sasany indray ao anatin'ny tamberina ho amin'ny fampalalam-baovao mandritra ny herinandro. Veloma tompoko.